ho avy vavolombelona mamerina ny voninahitra ho an'Andriamanitra amin'izao ora sy fotoana izao aho. Faly dia faly aho izany satria nandresy ity iraka ity aho, nazahoako fahalalana ngeza be avy amin'i Daddy izay mpanompon'Andriamanitra, raisiko ho ray ara-panahy. Ny fahalalana hono nanafaka anah satria nandritry ny 3 taona nanao hémorragie interne tena nisy nisy ady ara-panahy ngeza be natrehako aho. Tadidinareo ve ity rangahy ity a? Dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa nisy fotoana moa izany faraparany teo aho efa efa mangana daholo ny vatako efa 40 kilos sisa nahita nanahia kely daholo angamba tsika rehetra rehetra tato fa Raha lanja dia 40 kilos sisa, mangana daholo ny vatako a, dia mamanay moa izy mihitsy a, mamanay efa lehibe zao a, izy no nanositra hosotra anah, vao haingana koa izy no tonga tato amin'ny hira ity fa nosorany menaka hosotra ny vatako rehetra tamin'izay rehefa nitomany ilay trano a, dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa zao aho mijoro soamantsara eto. Tena dangereux le zavatra nisy teo fa efa vita afaka tafavoaka mantsy a. Dia na resahana sao dia mora kely fa raha nareo no nahita an'izany dia na ianao lasa hatramin'ny za nge lasa hatramin'ny finoana. Dia rehefa misaotra an'Andriamanitra dia ahilika any amin'i Jesosy satria ny finoantsika io mety ho lasa fa ny anazy tsy mety. Dia zao ny anao Jesosy no mahazaka an'io. Dia ilay olona tena efa tena taolana. Mety hoe ity ny vadiny jereo dia be avoana. Vavolombelona aloha ilay izy ary. Tamin'ny tamin'ny fotoana izy narary be le efa niala aina teo ambony fandriana zay an, dia teraka ity zaza ity, dia tsy vita tsy sarotra be ny namoahana ity zaza ity fa voninahitra ho an'Andriamanitra tafavoaka soamantsara ihany ny zazakely. Dia izy velona, vao latsaka ilay zazakely a, dia velona soamatsara izy tamin'izay. Raha tena eritreretina mafy be ny zavatra nolalovan-dry zareo e! Za teo foana nahita ny zavatra rehetra, nanatrika ny zavatra rehetra, tsy ary efa teneniko anao izany aho, nisy fotoana koa aza ny filohako a, tena tsy maintsy niantso ny intervention an'Andriamanitra fa tonga teo amin'ny teboka iray tena tsisy raha, tsisy fampaherezana mety ho tenenina intsony. Na enao inona lafika zany, adinonao daholo ny verset nao nitenenenao ny tsinjery io, de nanao le mandeha mitoriteny, zao zao, raha enao niatrika any paritaka amin'ny lohanao hoe aiza moa misy an'izay, adinonao daholo daholo, fa zay le izy e, androany tsika miala amin'ny be, zay ny antony a, antsoinay nareo androany, sarotra be ty resaka ty a, tena tsy maintsy mandeha daholo n'iza n'iza. Ary tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra eto daholo tsika rehetra ary ananantsika ireto mpiara manompo ireto satria tena tsy voavaly tsy hita hoe inona ny vola ho entina ny camion ho entina amin'izany satria eritrereto tsara olona firy izany saika maty teo fanavotan'Andriamanitra izy manaova amen eo tsara amerimero alina nareo rehetra.